Raiko, fa iza moa aho no ahatsiarovanao ahy, ary iza moa aho no amangianao ahy? Fa efa nataonao ambany kely noho Andriamanitra aho, efa nosatrohanao voninahitra sy fiandrianana aho. Misaotra Anao aho, Andriamanitra tsara. Efa nampanjakainao tamin'izay rehetra noharian'ny tananao aho, ary efa nampanekenao ambany tongotro ny zavatra rehetra. Misaotra, ry Andriamanitro. Iza tokoa moa aho no ahatsiarovanao ahy, ary iza moa aho no hamangianao ahy, Andriamanitro? Misaotra fa dia tsy mitsahatra tokoa ny fitiavanao sy ny famangianao ahy. Misaotra, ry Andriamanitra, fa hatry ny fony aho mbola tany am-bohoka, hatry ny fony aho mbola tsy ary, no efa fantatrao aho, no efa noharinao tahaka ny endrikao tokoa ny namoronanao ahy aho. Misaotra Anao aho Raiko tsara, mifaly Aminao aho noho ny amin'izany Andriamanitro, mifaly Aminao aho Andriamanitra fa mahalala ahy tokoa Ianao, ary satria malala eo imasonao aho, eny sady tianao aho no be voninahitra hoy Ianao an, ka dia misaotra Raiko, misaotra fa mpandresy aho. Manoatra noho ny mpandresy aho. Misaotra ry Andriamanitra ô, mitantana amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinanao Ianao. Momba mandrakariva ambara-pahatongan'ny fahataperan'izao tontolo izao Ianao. Tsy mandao na mahafoy ahy mihitsy Ianao. Haleloia! Mandroso eo anoloako Ianao. Mandravona ny kitaontaona rehetra Ianao. Manapatapaka ny hidivy sy ny varavarana varahana rehetra Ianao. Manome any haren'ny firenena Ianao. Izany nambaranao sy voasoratra ry Andriamanitro ô, misaotra fa mitantana ahy Ianao, mitantana ahy Ianao, hoy Ianao hoe aza mierikerika foana fa Izaho Jehovah Andriamanitrao no hamonjy anao, misaotra Raiko tsara. Haleloia, tsy mandao na mahafoy ahy Ianao, momba mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao Ianao, isaorako Anao izany, izany no ifaliako ankehitriny, Haleloia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy.